Faly miarahaba antsika rehetra tonga soa eto amin'ny Clin d'œil de Felana. Araka ny hitanao izao moa izany dia mitafy ny t-shirt betsileo hiringiriny aho avy ao Fianarantsoa, dia mety tsy azonao ny tiako tenenina, fa ny zavatra tiako atao androany dia hizara aminareo ny voan-dalana tena pratika rehefa mi-voyage any an-tanindrazana Madagasikara. Ny voan-dalana tena pratika voalohany aloha dia ny akanjo sy ny lamba. Hitanareo amin'izao aty moa izany vita Fianarantsoa, za moa lehibe avy ao Fianarantsoa, betsileo hiringiriny, pimaso kely ho an'ny mpamorona anazy, lamba ihany, ao ny lamba landy, izany hoe ity izao cache-nez. Zavatra tena tian'ny vahiny aty ilay izy sady tena pratika anaty valizy. Mbola anatin'ny lamba ihany tsika, jere ity mbola miainga amin'ny lehibebe kokoa, ity moa izany novidiako tao Antananarivo, fa na izany na tsy izany création na ity mademoiselle Raozy ity ny mpanao anazy, mbola pratika be koa ity ao anaty valizy. Lalana tena pratika ny saron'akarina, saron'akarina angambany misy karazany maro, fa ity poketra fasiana vola, mbola tsisy vola moa izany anatiny ato. Dia ao koa ny kitaolataolana, ohatran'ny hoe kavina izao, voan-dalana tena pratika sady tsy misy mpanao aty ireny, vita amin'ny taolan'omby. Ao koa ny sotro, ny ino moa ny saoka hoy ny fitenenantsika anazy izay. Dia ny voan-dalana mbola tena pratika koa dia ohatran'ny hoe toa izao poketra vita amin'ny tsihy, vita amin'ny rofia ara-malagasy, mbola pratika ihany koa ireny. Dia ohatran'ny taolana, ao ny voan-dalana pratika ohatran'ny hoe ny kim bombo izao, ireto izao tena tian'ny kilonga ireto, tian'ny ankizy. Ny bombo pecto, tsy haiko anao na tamin'ny androna fa pecto, fa iaho moa izany dia tia an'ity sady iny manasitrana aretin-taina. Ao koa ny bombo coco, mbola voan-dalana pratika ihany koa ireny. Ao koa ny cacahuète, reto moa izany misy aty dia tsy dia manina reto na tsy ho alefa, fa hafa ihany moa ny vita malagasy izay. Ny épice ihany koa dia tena pratika mitondra anazy sady hafa ihany ny épice avy any Madagasikara. Ny harona ihany koa dia tena pratika mitondra anazy satria afaka atsofotsofoka anao daholo ny lamba, ny couche, ny raha rehetra rehetra momba ny zanakanao, nefa izy na miforitra izy tsy simba, surtout ny harona ohatran'ity. Ity koa pratika be mitondra anazy satria maivana ilay izy, afaka atsofotsofoka anao any anaty kiraronao na anaty bakiraronao any. Ny fanafody dia tena pratika mitondra anazy anaty valizy satria izao ny antony, afaka ataonao atsofotsofoka anao anaty kiraro izy. Itony moa izany zavatra tena ilaina koa, ity moa izany ho antsika aty ivelany somary tsisy vitamine dia ilaintsika ny vitamine. Ity koa zavatra tena fividiko avy any, ity pratika be ity ho antsika ray aman-dreny, ao ny kohaka, gripa sy ny tazo sy ny sisa, sitrana ity, pratika be mitondra an'ity. Ny lamba ohatran'ny teneniko teo, itony izao coussin aforiporitra anao fotsiny izy dia tafiditra anatin'ny entanao, aty ianao mividy ny hosony ianao aty, ireny izany pratika koa mitondra anazy. Afaka jerevanareo amin'ny page aho, atoloko anareo daholo ny lien-n'ireo zavatra hitako ireo. Ny voan-dalana mbola pratika koa dia ny katra fay ohatra, ny tony mora entina sady ilainao foana ireto manitra, be dia be ny zavatra mahasoa azo avy amin'ny katra fay. Dia ao koa ny ohatra ny hoe tontolo izao ity cendrier izy ity na fasiana lakile, pratika koa mitondra an'ity satria mora asisisika anaty valizy. Dia tsy adino ny ohatran'ny hoe kihanikany, ohatran'ny hoe ny voanjobory ohatrany, pratika mitondra anazy satria afaka ataonao anaty harona kelikely ilay izy na tavoahangy kely dia mora entina. Dia hiditra amin'ny voan-dalana tena tsy pratika indray. Ary hiditra amin'ny zavatra hoe pratika ve sa tsy pratika mitondra anazy. Atombokako hatraty amin'ny Fanta aloha ilay izy. Amin'izao moa izany efa misy Fanta cidre sy Fanta ino moa ity, citrus letchi à Madagascar. Pratika kokoa ny mitondra tavoahangy kely noho ny tavoahangy be. Faharoa manaraka an'izay, ny zava-pisotro izay mampiavaka ny tanindrazantsika ohatra hoe ny gold sy ny THB sy ny gold koa sy ny toaka ohatra hoe tony toaka tony ireny ho anah aloha izany pratika ve sa tsy pratika mitondra anazy, arakaraka anao ihany, soraty eo ambany eo hoe pratika ireny felana na tsy pratika ireny. Ao koa misy ny mampitondra sigara, i Felana moa taloha nifoka sigara, fa ho anah manokana izany ny sigara aloha mety hoe pratika ve sa tsy pratika, anjaranareo ny mieritreritra hoe. Ilaina ve ireny aty sa tsy ilaina? Arakaraka amin'ny vidiny hoe mora sa lafo, diniho tsara aloha. Antsika moa dia mihinam-bary fa ny vary ohatra ny tena tsy pratique mitondra anazy anaty valise satria raha vao voatsindrona kely dia mety rovitra. Afaka miteny nareo raha diso ny teniko fa ty zao tena mavesatra be tao anaty valise sady maka place be sady jerevina ny paoziny ohatr'izao. Manarak'izay nefa dia tena maivana izy toy izy ianao hoe felana ianao ty dia tena adala ve sa ino? Ity ohatran'izao ty traka ty a, dia hoe ianao zany dia faly hoe hitondra anazy fa tena jere maka place be koa ty ao anaty valise jereo amin'ny halehiben'ny lohako. Ao koa ny mbola manahirana ihany koa ohatran'ny hoe ny tsihy. Tsihy moa zany tsy hoe tsy misy aty andafy fa hafa ihany ny tsihy vita malagasy. Tena maka place be koa ty a any anaty valise. Ohatra koa hoe zavatra mbola tena tsy pratique ohatrany dia ny gitara. Ah, tena tsy pratique mitondra anazy anaty valise a, nefa ny zanakanao dia te hilalao an'ity raha tsy ampy 1 volana ty dia simba raha tsy hoe ataonao haingon-trano. Ao koa ny mbola zavatra tena tsy pratique, ohatra hoe ny ina moa ty, ny harona efa feno. Ny harona moa zany aloha laingako zany a, pratique be iny raha ohatra ka afaka aforitra anao. Dia izay zany ny zavatra azoko atolotra androany a. Dia ahoana ny fahitanareo an'ity topikako ty a? Raha mahasoa anareo le izy a, dia mba lazarao anahy ny zavatra tena pratique sy tsy pratique efa nentinao. Veloma amin'ny manaraka indray. Tonga sitraka fa vonona hiadana mora.